Ni va ni ola ni piasa ni fasalamana teo anivo ni hôpitaly Ambatondrazaka rehefa niditra an-tsehatra ireo tompona andraikitra isatsokajina na maizany. Maro tokoa ny fitarainana nataon'ireo piasa ny fahasalamana ary nanatotosa fitokonana mihitsy izy ireo ny alarobia lasa teo nitaky vaaolana. Tady baovao Daniotra Nusia. Nanao fihetsiketsehana fanairana ireto mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny hôpitalina Ambatondrazaka ireto ny alarobia 8 Mei lasa teo. Manoloana ny tsindry azo lena, ny fandrahonana, ny fandrahoana mpiasa amin'ny tsirariny izay ataon'ny mpitantana ny hôpitaly eto Ambatondrazaka ho ny fanazavana ary mangataka 8:40 ora ho an'ny tompona andraikitra raha tsy misy ny vahaolana. Androana dia misy menasy dia misy bebebe dia zavatra natao amin'ny azy nefa dia olona miasa mafy mihitsy indrindra amin'ity COVID ity. Nefa dia tsisy sitraka vao mainka tsindry azo lena ny atao amin'izareo dia maneho ny firaisankinana izay na mpitsabo na ny baramedy na ny ka manainga ny tompona andraikitra faran'izay aingana zay amahany orana eo fa anapa-kevitra zay a afaka 48 heures rohatra hoe tsy voavaty olana ty. 20:30 ora teo aoriana nefa dia voavahan'ny olana satria nisy ny fifanatonana teo amin'ny solotena mpiasa sy ny mpitantana ny hôpitaly izay natrehan'ny prefena Ambatondrazaka, ny sekretera jeneralin'ny faritra, ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka ary ny talepatry ny fananan'asa izay nandamina. Mahavelom-bolo tokoa no ary azo lazaina hoe modely zany ny famahana olana teto ary vita ara-potoana ny izy kanekeny rehetrarehetra zay ny lazaina teto. Misy raha teo moa ny fitanina tsoratra ty fivoriana ty zany. Efa nisy moa ny fanatonan'ny mpanao gazety tamin'ny mpitantana ny hôpitaly tamin'ny fotoana ny isehon'ny fihetsiketsena fa tsy afaka ny anazava izy araka ny nambarany ary tapaka fa dia averina hiasa ny mpiasa izay voaroaka ary apetraka ny fanaran-dalàna izay mifeny fitsipika eo amin'ny hôpitaly ka samy niara-niaiky ny rehetra fa tsy misy tombontsoa ho azo amin'ny fifanolanana indrindra amin'izao ady mafy iandraiketa ny mpiasan'ny fahasalamana izao.